Amin'ny asabotsy fahadimy amby roapolo ny vola novambra taona 7 avy zao no natanterahany ireo vondron'ny tanora piratsaka sitrapo ny varavarana amin'ny voa ny fandraisana ireo tanora mitovy aminy. Ireto tanora reto moa ady amin'ny latsaka sitrapo manao ny asa toy ny fanabeazana ireo ankizy any ambanivohitra, fampilalovana sy fanomezana torohevitra ary fampianarana ireo zaza any ambanivohitra ano tena ataon'ireto tanora reto amin'izany. Amin'ity farany herinandro ity dia mikarakara an'io zany hoe varavarana misokatra ho an'ny daholobe io zahay mba hampahafantarana fikambanana fa akoatran'izay zany ataontsika hoe fikambanana manao asa fanabeazana anay dia manana ny programa n'asa zay volabolainay ho tanterahana mandritry ny taona moa ny taona vaovao moa dia efa hiditra zao na dia mbola misy volana ray ary angamba. Anisany koa teto ny fanentanan'ireo mpikambana ireo tanora mitovy aminy ka manam-paniriana anao izay asa ny sitrapo izay. Ho an'ny tanora mitovy aminay izay te hilatsaka sitrapo ary manam-paniriana ny hiasa aminay. Tsisy fepetra-takiana fa mila finiavana sy fitiavana izay hoe filatsana sitrapo ary fitiavana ny ankizy izay. Dia manasa ny rehetrarehetra hanotrona an'io lanonana izay ho ataonay io. Efa maro ny toerana any ambanivohitra no efa voatetin'ireto andiha tanora ireto ary mandritra izay fijinana ifotony izay dia misy hatrany ny fiara-miasa eo amin'ny Cisco tany an-toerana. Marina fa misy teratany japonais ao anatin'ity vondron'ny tanora ity izay milatsaka sitrapo ihany koa.